ravina malala mpifaliana zontsika miona to zao mihain'ny tenin'andriamanitra mahafantatra ny filazantsara n' jesosy kristy afantatra koa ny amin'ny fiainan'ny fiangonana manao ny fitsanganan' jesosy tamin'ny matiny amin'ny fahitana samihafa raha fiainan'ny kristianina amin'izany eto fiainanao koa ka zonao mandinika ny tenanao ho aminareo izay olona voantso malala amin'andriamanitra ray sy voatahiry an' jesosy kristy ampitomona ho anareo ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana amen. Zoma 10 aprily 2024 dia manjinantsika aloha hevitra hoe velona ny tompo andeha ry havana idera sakalazan'andriamanitra isika. Jehovah enao ny alofako aoka tsy menatra akory marak'izay aho vonjeo ao famarinanao aho atongolany amiko ny sofinao faingana monjy aho aoko vatolamiko fiarovana mafy ianao sy batery fiarovana amin'jenahy fa aram-batoko sy batery fiarovana ho ahy ianao ary noho ny anaranao no hitondranao sy tarehinao ahy. Amen. La
Ivavaka isika. Ry Jehovah tompoandriamanitra arainay io. Andriamanitra mahafantatra ny zavatra rehetra ianao. Ka mahay mampiaiky ny olonao, ny famonjena ataonao no miserinao. Mitera sy mankalaza anaranao mahafinaritra izay. Manoloana izany voninahitra ao izany. Mivavaka aminao. Tompo, manoloana ny fahalemena izay indrindra dia mangataka amin'ny famondrampinao izay. Mamondrafo ny ary mamelany ery ka hiafao izay. Fa ny fanaramasina izay, anazavanay ny fanamaran'ny teninao. Jehovah kinona aminay. Amantaranay ny sitrapon'Andriamanitra fa velona ny tomponay. Anaran'i Jesosy Kristy no angatana izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny teny manala dia hitanao amin'ny bokin'ny Apokalipsy. Apokalipsy toko 4 ka ny 9 ka hatramin'ny 11. Mivavaka toy izao anaran'i Jesosy. Asorata amin'ny anjely fiangonana ny Smirna. Izao no lazainy voalohany sy ny farany, izay efa maty nefa velona indray. Fantatro ny fahorianao sy ny fahantranao, nefa manan-karena ianao. Ary fitenena ratsy ataon'izay milaza ny tenan'o Jiosy, kanto tsy izy fa sinagogan'ny Satana. Aza matahotra izay efa hiaretanao, indro ny devoly efa hanao ny sasany aminareo any an-tranomaizina, mba ho voazahatoetra ianareo ary hanapahoriana afoloana. Aoko matoky hatramin'ny fahafatesana ianao, tomeko anao sarom-poninahitra fiainana. Izay manatsofina, aoka izy ihany izay lazainy fanahy amin'ny fiangonana, izay maresy dia tsy hosomban'ny fahafatesana faharoa. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray avana malala ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Lefa velona marak'izay. Nofinaina vakina tamintsika teo ka hentsika ny Apokalipsy toko 4 andiny 9 Taratasy amin'ny fiangonana ny Smirna. Maneho ny afary Jesosy velona ao anao. Fantany ny zavatsarotra atrehinao. Zany ry havana. Fantany zavatsarotra atrehinao. Fantatro ny fahorianao sy ny fahantranao, nefa manan-karena ianao. Ireo mpino tao amin'ny fiangonana Smirna dia azo lazay fa isan'ny sahirana kokoa. Nataon'ny sasany fanambaniana, fanarabiana ary andatsana azy ireo zany. Izy ireo nefa dia manan-karena amin'ny finoanan'i Jesosy velona. Jesosy ny tena reny, ilay mahafantatra ny olana, ny fandriana ary ny vahaolana. Afa Jesosy velona ho anao, aza matahotra izay aretanao. Aza matahotra izay aretanao. Fa ny iratsaran'Andriamanitra velona, fampidirana tranomaizina, ireo fizatoetra samihafa, ireo fahoriana ao anatin'ny fotoana voafetra. Ireny no isan'ny nampahirezan'i Jesosy velona antsika. Na dia eo azy ireo dia izao miorena tsara. Aza miovy ianao, aza matahotra famonoa. Afary Jesosy velona ho anao, aoka matoky hatramin'ny fahafatesana ianao. Aoka matoky hatramin'ny fahafatesana ianao. Efa rena ho andreo mpino ao Smirna ny fanarahany an'i Jesosy Tompo sy ny fahatokiny azy. Tsy mba nisy fanakianana manokana ny afatra ho azy ireo, fa fampiherezana ihany. Ny any andrasana aminy dia fanohizana ny fiazonana izany hatramin'ny farany. Aina ny fetra amin'ny fanompona. Afary Jesosy velona ho anao, mihinanao ny sarom-poninahitra fiainana. Tsy mba rena mora simba sy levina no ampanantenain'ny Tompo antsika. Sarom-poninahitra fiainana no valopity avy amin'ilay tompon'ny Tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Fiainana maharitra manak'izay. Lanitra vaovao sy tany vaovao. Efa fononao sahady zany. Ka aoka tsy siaka sarom-poninahitra ao. Dia avana malala. Raiso zany, tazomanao zany. Ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, saotra ny mofinaina ny menao, izay manoro ny afary Jesosy velona, izay mahafantatra ny zavatsarotra atrehana, ka tsy tokony hatahotra izay miaritra, fa atoky hatramin'ny fahafatesana, fa omeny koa ny mpino ny sarom-poninahitra fiainana.
vavaka aminao izay nitasianao anay tsiraray mahafantatra izany. Niavozana isan'andro amin'ny sehitra misy anay. Ary hainjoro vavy nomelinao marina, sy mpanompo mahatoky ny teninao, sy hahay tianao, kaihana so ny tokantrano sy ny fiarahamonina misy anay. Jesosy, vonjeo firenenay fa sahirana izahay. Koa didina aminaranao Jesosy Kristy ny asa matin'ny Satana sy ny devoly tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana eto. Ao amin'ny tokantrano misy anay tsiraray. Fa ny anaranao Jesosy Kristy mpandresy no hanapaka ao amin'ny tokantranonay tsiraray avy, ao amin'ny tenanay koa, eto amin'ny firenena malagasy, sy trandreo marary mila ny vavakay. Fa mpanasitrana ianao. Koa toano ny asan'ny fitsaboana. Atanjao ireo azo pahoriana kampinoninao. Toandro mo ireo sikolona, ireo sahirana. Vonjeo sarovo izay amin'ny toe-javatra misy ao fiarahamonina misy anay. Tsonjovy ireny mpikadrana. Mitaheny amin'ny fiazakazanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Minaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, naovanay mivavakay, miaraka amin'ny vavaka nampimbonina anay manao hoe: ranay eo izay ny an-danitra, ao masiny anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Miheny anio izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raha isan'ny fotoana riavana letsodrano, tongotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Andriamanitry ny fiadanana, anotorany Satana faingana eo ambany tongotrareo, ho aminareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra eto ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka, ary ny fanahy masina.